Salamo faha 83. Fitarainana noho ny nikambanan'ny firenena maro hamely ny Israely. Tononkira, Salamo nataon'i Asafa. Andriamanitra ô, aza mangina, aza miombom-bava Ianao, ary aza mamitsaka Andriamanitra ô. Fa indro mitabataba ny fahavalonao, ary izay mankahala anao dia manandratra ny lohany, ny olonao no iokoany amin'ny hafetsena, ary miara-misaina hamely izay voafinao izy. Hoy izy, Avia, ka andeha ho fongorantsika tsy ho firenena izy, mba tsy hotsarovana intsony ny anaran'Israely. Fa efa niray tetika tokoa ireo ka nanao fanekena hanohitra anao. Dia nilay ny Edomita sy ny Ismaelita, ny Moabita sy ny Hagarita, ny Gebalita sy ny Amonita ary ny Amalekita, ny Filistina mbamin'ny mponina any Tyro, Ny Asyrianina koa nikambana taminy, tonga sandry ny taranak'i Lota ireo. Ataovy tahaka ny Midianina izy, ary tahaka an'i Sisera sy Jabina teo amin'ny ony Kisona. Maty tany Endora ireo, tonga zeziky ny tany izy. Ataovy tahaka an'i Oreba sy Zeba ny mpanapaka azy. Eny, ny andrinany rehetra dia ataovy tahaka an'i Zebaha sy Zaimona. Izay nanao hoe, Aoka halaintsika ho antsika ny fonenan'Andriamanitra. Andriamanitra ô, ataovy tahaka ny tadio ireo, dia tahaka ny akofa entin'ny rivotra, tahaka ny afo mandoro ala sy tahaka ny lelafo mampirehitra tendrombohitra. Aoka ho toy izany no hanafotofotoanao azy amin'ny tadionao sy hampahatahoranao azy amin'ny tafio-drivotrao. Sarony henatra ny tavany mba hitadiavany ny anaranao, Jehovah ô. Aoka ho menatra sy ho amin-tahotra mandrakizay izy, eny, aoka hangahiahy sy haringana izy, ary aoka ho fantany fa ianao irery ihany, izay atao hoe Jehovah, no ilay Avo Indrindra ambonin'ny tany rehetra.